Fiarahanay sy Navin niasa, mbola tsy Divin izy tamin'izany. Tamin'ny voalohany aloha Navin mihitsy no fantatro. I Navin aloha avy any amoron-dranomasina. Ohatran'ny trondro an, dia miolakolana ohatran'ny trondro an. Tao anatina clip-n'olona izany Navin no hitako, dia taitra be aho hoe mahay mandihy be izany bandy izany. Navin, professionnel izy amin'ny asa ataony. Mahafinaritra be satria anisan'ny chorégraphe manana maha izy azy Navin a. Ny vatany izany efa ohatran'ny hoe voaomana ho an'izay ho an'izay dihy izay. Mahagaga foana izany ny zavatra hoentiny amin'ilay zavatra nataony niaraka tamiko. Manana zavatra maha tena mampiavaka azy izy. Reharehany danse malagasy. Izay ilay maha izy azy, tsy mivoana mihitsy. Anisany koa hoe tia mizara ny efa traikefa ananany. Tena efa ao anatiny sy voafehiny tsara le zavatra ataony. Hitako hoe voafehiny, voafehiny izany ny karazana dihy be dia be.